Tuntusa ni asabotsy dimy amby roapolo jona teo teny amin'ny kianja Katso 2 ny tournoi fihavanana eo amin'ny taranja basketball izay nandraisan'ireo faritra telo amby roapolo anjara fanadihadiana Norbert Kotomalala. Ho fanamafisana ny firaisankina sy ny fihavanana ho an'ireo mpianatra miara-monina eny Katso dia nisy ny hetsika ara-panatanjahantena nanamariana ny fetin'ny fahaleovantena. Toy ny fanaony isataona dia nikarakara fifaninanana basketball ireo mpianatra mainty milaly teny amin'ny anjerimanontolo. Samy nandrafitra ekipa iray avy amin'ny faritra telo amby roapolo izay nandray anjara tamin'n'ity fifaninanana ity. Tournoi fihavanana ilay izy, nampirenarana fihavanana ilay izy a, satria entina hitaizana, fampitaizana, ampiavana ny samy faritra samihafa. Misy efa efatra taona zay fa ny telo taona taloha zao a dia six provinces ilay izy. Tamin'ity taona ity a dia natao 23 région, fanga tamin'ny besimaza natao 23 région ilay izy. Sivo faritra hoe tsy maintsy mpianatra, tsy misy fepetra manokana hoe tsy maintsy mpianatra na tsy mpianatra, fa rehefa any amin'ny faritra misy anazy rehetra na eny A io na eny B, samy mamorona ekipa ny isaky amin'ny faritra, samy mandray anjara. Tena samy manany potensialiteny daholo ny joueur rehetra, samy mafy be daholo ny faritra rehetrarehetra anatin'izay eliminatoire zay. Toy ny fananana tahaka mazatra amin'ny desambra mbola misy. Famaranana mivantana no an'ny sokajy vehivavy izay nikatroan'ny Triangle du Nord izay manao akanjo mainty amin'ny sary sy ny Triangle du Sud. Nivoaka mpandresy tamin'ny safito amin'ny dimapolo no roa amin'ny dimapolo teto ny Triangle du Nord. Ny fanakaiky hatrany ny isa teny amin'ny solaitra be nandritra ireo apahefa-potoana telo voalohany. Tany amin'ny apahefa-potoana fahefatra farany no nikisa katsy kelikely ny Triangle du Nord nivoaka nandresy tamin'n'ity fifaninanana ity. Teo amin'ny sokajy lehilahy kosa indray dia ny ekipan'ny Atsimo Andrefana sy Menabe no niatrika ny lalao famaranana. Resiny Atsimo Andrefana tamin'ny satery detery 7-70 no 5-70 ry zareo avy any Menabe. Niady ny lalao ary nifandanja tsara ny avo teknika ny rotota. Tratra ny tanjona ho an'ny mpikarakara satria hatramin'ny sivy milalao teto amin'ny kianjana Katso faharoa dia nisy korotana hatrany ny lalao famaranana. Nanjaka ny fair play nandritra ny tournoi fihavanana ary samy nahainy feny olony mpandray anjara rehetra. Amin'ny volana desambra 2020 indray ny fifaninana manaraka hoy ny mpikarakara.